5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Longez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Zinda, un rêve qui se réalise. PV Mix. Il a tout ce qu'il veut, il y en a un tout au loin de nous. PV Mix, un safety. Ramtad Zav, absolu, massif, smart, bill, bill, main, et nous. Un dame d'enzo, faoutaman, et nous. Faire 5. Calcium et vitamine A avec une bonne dose de rire. Vache qui rit parce que c'est bon de rire. Monto Plus, misem tirun maro zu saftianan. Eh, tonga ny tanava vaovao amin'ny matezantaona la. Fitaovana fampiasa momba ny trano tonga ao. Toy ny rideau métallique sur mesure. Ary ao koa no ahitanao ny groupe électrogène manana tanjaka tsara 650 watts ka hatramin'ny 10 koa manasanao izay hitsidika ny point de vente amin'ny matezantaona. Professionnel ou particulier, découvrez la colle Fevicol SH. Avec la colle Fevicol SH, donnez la solution idéale pour la menuiserie ou collage artisanal. Il vous suffit d'appliquer une petite quantité de colle Fevicol SH ou colle Fevicol SH pour un bois plus solide et plus fiable. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malagasse compte. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. UPRIM, Université privée de Madagascar, vous présente le JT. Ny fampalambaovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina miarahaba tonga klasy tombo vavy atonga soa ato anatin'ny fampalambaovao manasanao ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany hiro ireo tenim-baovao nisongadina ho any androany avetrany azy. Araka ny fanekevitry eketaka andriana raha fitson dia sarotra ny ino raha ireo mivosy irery no iketrika ireny kolokolo avo lenta ireny. Mbola ady efitra be indrindra amin'ireo mpiaro ny zon'olombelona ny fankatoavan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny famosirana ireo mpanolana amin'ny alalan'ny fandidinana castration chirurgicale. Nitoy androany tamin'ny boribory tany maro teto Antananarivo indray ny fampiofanana maimaipony nataon'ny Anjomara sy Rivobaovao. Nanamarika ny andro maneran-tany ho an'ny fifampatsiarovana androany ireo skoto zazavavy manerana ny nosy etsika miaraka noho no tanterahin'ny fanilo sy ny mpanazava ary ny kiady. Ampany amin'ireo vaovao entina anao ato anatin'ny le JT androany ariva ireny no tanisaina ireny fa ndeha irosontsika avy hatrany ary ireo atsipitry vaovao. Araka ny efa natsidika tao anatin'ny lohateny vaovao teo dia vaovao mahakasika ny romivosy no hoentsika anokafana izany. Andrasana amin'ny volana ambony io ny didim-pitsarana ambola fantaniana mipetraka nefa izao no hoe tena tsy misy olona hafa mety ho voakasika amin'ny raharaha ny enjehana azy mihitsy ve eto. Sarotra ny iny fa ireo mivosy irery no iketrika ireny kolikoly avolenta tahaka ity raharaha hatrehany any ivelany ity. Maro no naneho hevitra momba izany araka ity fanadidiana entina amintsika ity. Raharaha kolikoly avo lenta fitakiana vola tamin'ny orinasa Gemfield elohin'ny fitsarana any Londres izany ny taleha kabinetra ny filoha teo aloha romivosy. Ny didim-pitsarana no andrasana mangina tanteraka ny fitondrana rajoelina manoloana izany. Mampametra-panontaniana aloha hatreto hoe izy rery tokoa ve izany no tomponantoka tamin'n'ity raharaha ity. Nipetraka hevitra rehetra aloha dia milaza fa misy tambazotra goavana ao fa ity tompony andraikitra nanatanteraka iraka ity aloha no tratra farany tany ivelany tany. Ny mahagaga dia ny hoe misy malagasy tompony andraikitra ambony teo aloha voasaringotra amina raharaha-pitsarana ny ivelany dia mangina avokoa ny rehetra manoloana izany.
Mbola misy marobe ireo tsy maty manota eto amin'ny firenena malagasy, indrindra amin'ny karazana kolikoly. Isan'ny nanao fanairana mahakasika izany ny mpitarika ny Transparency International eto Madagasikara. Nofinofo izy ireo ny hoe mba hizaka ny sazony avokoa ireo mpanao kolikoly eto amintsika. Tsy tongatonga ho azy ireny rararo mivaosy ireny fa misy tambazotra ao matoa manaitra ny rehetra tahaka ny Transparency. Ireo mivosy izay namana akaiky ny mpitarika ny Transparency no milaza fa mila foanana ny tsy maty manota eto. Andrasana ny toyany hoe anao ahoana? Ny fanadidiana mahakasika ity Rajem Field ity rahateo moa efa nijanona, saingy azo antoka fa rantoy dia mbola maro be no voaroroy rano loharanom-baovao. Fa mbola ady hevitra be indrindra amin'ireo mpiaro ny zon'olombelona ny fankatoavan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana na ny HEC ny famosirana ireo mpanolana amin'ny alalan'ny fandidinana castration chirurgicale. Ny didy fampiarana avy amin'ny governemanta izany no andrasana naneho hevitra ny avy amin'ny humaniste ekologiste androany fa tokony ny jery fomba hafa manaja ny maha-olona kokoa ny mpitondra. Isany efa nitsipika ny ity fanovana vanity moni amnesty international ary ny anjandriatsoa sy dolo farakotiny ena no mitondra ny andindiny izay antsika. Ny kedin'ny HEC izany fa mifanaraka amin'ny lalàna eto amintsika indrindra ny lalàm-panorenana, ny famosirana ireo mpanolana amin'ny alalan'ny fandidiana. No esorina kosa ilay famosirana kasaina tao ara-tsimika na ny castration chimique. Nanipika kosa ny HEC fa tsy maintsy jerena sao mifanipaka amin'ny voalazan'ny fifanarahan'ny iraisam-pirenena ny fampiarana azy. Misy fomba fanaovana famosirana tsy mampisy fanaintainana ary tokony misy tantsory karatsaina. Anjaran'ny governemanta nefa no mamoaka ny didy fampiarana sy ny antsipirihany momba ny fampiarana ity lalàna vaovao ity. Mahagaga ny maro ihany no mampiazakazaka ny firenentsika hiditra ao anatin'izao fanavaozana izao. No tanisaina tao anatin'ny filakevitrin'ny ministra ny hoe 4,000 ny trangana fanolanana tamin'ny taona 2023 mba ilazana hoe mirongatra be ka tsy maintsy avaozina ny lalàna. Dia avy hatrany koa dia niazakazaka tamin'ny fankatoavana izany ny HEC. Naneho hevitra avy hatrany ny avy amin'ny humaniste ekologiste androany fa misy fomba hafa azo atao hijerena kokoa ny maha-olona mba hahafahana misoroka ny firongatry ny fanolanana fa tsy voateriniditra tamin'izao fanavaozana lalàna izao i Madagasikara. Efa be dia be ny lalàna nisy teto fa ny fampiarana anazy foana no ahitana lesoka matetika. Aminay manokana raha mahakasika an'le loi sur la castration dia tsy dia any amin'ilay hoe famosirana na tsy famosirana loatra ny tena olana amin'io zavatra io fa le sosialin'le mponina amin'ny andavanandro mihitsy. Tsara ihany mitondra fanazavana amin'le sosialy a, ny atao hoe sosialy moa dia manana asa aloha ny ray aman-dreny ao an-trano a, asa mahavelona ny ankonany, ny ankizy mankany an-tsekoly a manana toeram-ponenana hahafahana mivelona ara-dalàna ny fianakaviana anankiray. Fa ankehitriny anie zava-misy ainan'le mponina le fanitrana mihitsy no ndeha atao hoe manery an'le olona anao an'le fanolanana ao an-tokantrano, satria atao ahoana moa ny eritreritra an'izany hoe olona valo mianaka izy ao an-trano a, chambre ray no iainan'izy valo mianaka ao, tsy miasa ny ray aman-dreny, tsy mianatra ny mpianatra, manomboka amin'ny 6 dia efa mifampitazana hoe daholo ny ankonana ray manontolo. Izany hoe misy zavatra manery an'le olona zany anao an'le fanolanana amin'ny ankapobeany fa tsy dia hoe famosirana na tsy famosirana zany ny tena vaholana amin'le fanolanana izay misy amin'izao. Raha tsy hivina efa nitsivalana amin'n'ity fanovana ity ny Amnesty International izay rafitra matanjaka miaro ny zon'olombelona, namanana ny fahaleovantenana aiza ny firenentsika mipetraka ho ambony hatrany ny fifanarahany iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona. Azo antoka fa hitsipaka hatramin'ny farany azy ity ny Amnesty International. Maro ireo fifanarahana iraisam-pirenena efa nosoniavin'ny Madagasikara momba ny zon'olombelona. Isan'izany fifanarahana miady amin'ny fampijaliana na ny fanambaniana ny maha-olona sy ny maro hafa. Nendrika ampiarana io lalàna io indray izany izao no tsy maintsy hianganany ady hevitra rehefa mivoaka ny didy fampiarana. Andrasana ihany koa ny fivoaran'ny fanehoan-kevitra na ny fanoherana ataon'ireo mpiaro ny zon'olombelona izany.
Vom acasă ni tuerai, tom ni firenena izetșan, ni vuna iarai asam, ni flasam un firenena ni arai, an tu kunja ramsan, ni famirena nam ni fanzakana ijo fananana, azoam ni atiaradalana, ni sni atchiasana nova, na fifam sarana, na dresa ni apano gazeti anzarcha, na pa fantara na ijo wasa manjaja ni arai, adit pizzaja na dimapulsi ronzat mai eș nu vorai, ni tisam panamiade am ni kulkuliti, a fulsi ronzat nu efa notantejana tamin'ireo ny firaisamonim-pirenena izay ianandeo ny aiai ny teo anoloany ary efa mbola mitarasika ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara tokony ho isan'ny asa sahan'ny aray ireo aendrika na trafika sy kolikoly eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana araka ny fanamariana nentin'ny alliance voary gasy omaly. Sandrini indrindra amin'ireo rafitra miady amin'ny kolikoly ny aray antokondraharaha misana ny famerenana amin'ny fanjakana ireo fananana azo tamin'ny tsy ara-dalàna azo tamin'ny kolikoly fanodikodinam-bola na fanodikodinana fananam-panjakana famotsiam-bola sy famatsiana asa fampiroroana ireo amin'ny ankapobeny raharaha sahan'ny aray manatanteraka didim-pitsarana ity antokondraharaha ity folo sy ironjato tamin'ireo didim-pitsarana telo amby dimapolo sy ironjato voarainy no efa notanterahana kaontim-bola araky amin'ny telopolo sy dimanjato no azo mitoy ny asa mila jerena akaiky hoy ny talea jeneralin'ny aray ny fanitarana aingana anyity antokondraharaha ity aenika any Madagasikara goavana tokony jerena aloha eo foana le hoe tsy fampiana amin'ny lafiny ara-materialy ara-bola sy ny tariny zany a fa amiko manokana raha ny aray manokana zany aloha amin'izao fotoana izao manana ataoko hoe manana ny manana kitapom-bolany manana ny vola misy vola mpanjakana miasa am'izany fampiodonana ny rafitra izany zany a dia ataoko hoe afaka miasa fa eo am'le resaka ataoko hoe fandrindrana ny fiarahamiasa zany satria fomba fijery vaovao le izy araka ny tenenikoa dia tsy maintsy misy izay zavatra izay fanamby izay ny tena goavana le fandrindrana ny fiarahamiasa mba hoe tena mahenika ny noso ray manontolo zany recouvrement des avoirs zany fa tsy hoe amin'ny faritra ohatra hoe Antananarivo fotsiny zany a dia tsy maintsy apetraka ombenombeny izay hoe fametrahana fandrindrana amin'ny fomba fiarahamiasa amin'ireo tompona andraikitra rehetra misehatra ao anatin'izay recouvrement des avoirs illicites zay tsy maintsy miara-miasa amin'ny herivelona rehetrarehetra ny rafitra miady amin'ny kolikoly a ny fiarahamonim-pirenena nareo mpanao gazety a ny amin'izay ady amin'ny kolikoly tsy maintsy atrehany ara izay a dia ny amin'ny recouvrement des avoirs illicites miandrandra ny atafiditra ireo raharaha kolikoly eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana hosan'ny ara ihany koa ny firaisamonim-pirenena ny alliance voary gasy izay misehatra manokana amin'izany fiarovana ny tontolo iainana izany ohatra dia nanao fanamariana fa atreto tsy mahafa-po ny didy avoaka ny tendrim-pitsarana miady amin'ny kolikoly na ny pak teboka tsara eo amin'ny ady amin'ny kolikoly kosa hoy ny filohan'ny alliance voary gasy ny fisokafan'ny aray amin'ireo firaisamonim-pirenena sy ny mpanao gazety ho jerena miandalana ny fivoarana izay mety ho fiaraha-miasa ny zavatra antena itsika amin'ny resaka hoe fanamafisana ny asa ny firaisamonim-pirenena sy dia amin'ity aray ity zany defa de raha ntsika malala mazava ho azy fa ny antona tsy nandroso mihitsy ny ady kolikoly zany satria tao anatin'ny fitaona mahery sika dia nijanona any am'le laharana fa efapolo amin'nyzato zany izay tao anatin'ny firenena fitopolo amin'nyzato dia antenaina zany fa ny fisokafany aray amin'izao fotoana izao a de hitondra zavatra tsaratsara koa amin'ny ady amin'ny kolikoly ety Madagasikara hoe tsy ao anatin'ny resaka aray na ny recouvrement d'avoir illicite zany a ny resaka affaire environnemental angamba amin'ny fanatanterahana angamba zany no mahasamihafa azy satria tsy voasokaty zany le avoir illicite hoe lafinina na lafinina satria rehefa resaka hoe trafika sy kolikoly de tokony lasany amin'ny aray daholy amin'ny ankapobeany nisy atrikasa nentina na ampahafantarina ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny aray ny arahany tamin'ny mpanao gazety sy ireo solotena ny firaisamonim-pirenena fotoana nahafahana ny fanagalo hevitra
nanehoana ny fahavononana hiala hiasa ihany koa amin'ny ady amin'ny kolokolo. Amin'ny fiandohan'ny volana aprily ihany moa no anao ny tatitra mahakasika ny asa vita tamin'ny taona 2023 ny aray. Iaraka amin'ny fikambanana ARB indray isika amin'n'ity vaovao manaraka ity nitohy androany tamin'ny boriboritany maro teto Antananarivo indray ny fampiofanana maimaimpoana nataon'ny Andrinombara sy Rivobaovao. Afa-po ireo nisitraka izany ary saika hita avokoa ny karazana fampiofanana tamin'ny sehatra maro efa manomboka mitsoaka ny mitsoka ny Rivobaovao ary tena azo antoka ny fivoaran'ny firenena amin'ny fomba fijery vaovao izay amin'ny tany ARB ho an'ny Malagasy. Niavaka ihany koa ny tafa mivantana nataon'ny filohan'ny ARB Raobelina Andry tamin'ny mponina maso nanatrika ny fampiofanana androany ary ny anja Andriantsosy Adolfarakotiniana. Izay mahavangivangy tia kavana. Niverina ny famidinika tamin'ireo mponina tao atsimondrano indray ny filohan'ny Anjomara sy Rivobaovao androany. Tsy misalasala mifampizaratrany ny fizotran'ny raharaham-pirenena amin'ny mpiraitanindrazana ny tenany ary mahavatra manao ny tatitra rehetra ihany koa manodidina izany. Ny antony, raharahan'ny malagasy rehetra ny zava-mitranga eto amin'ny firenena ka rariny raha maharaka ny antsipirana amin'izany ny olom-pirenena. Isan'ny nitondran'ny fifampizarana androany mikasika ny fividianana solombavambahoaka ho atrehana afaka 3 volana io. Nambarany tamin'izany fa tsy maintsy handrotsaka kandida ho amin'ny fividianana izay ho mpisolombavan'ny vahoaka ny kolektifa ny Malagasy. Ny tanjona kosa dia iray ihany ny ananana maro an'ny sainy anivony antemiram-pirenena ka isi ny fifandanjakery. Anakidimy ao anatin'ny kolektifa ny Malagasy ny fiainam-pirenena resahako a, tsy maintsy handrotsaka kandida zay any amin'izay toerana hitana efa mety. Misy mivomantso hoe zao reo zao fa tsy maintsy zay a. Ny antony dia tsotra, raha any amin'ny firaisankina tsy olana aminay, any amin'ny anay vao mainka tsara, laha any amin'ny mpanohatra hafa vao mainka tsara satria ao amin'ny assemblée nationale ohatra hoe tsika rehetrarehetra zao ny amin'ny assemblée nationale efa misy tsy mety dia afaka miteny. Efa tsy mety amintsika ny asan'ny gouvernement afaka mivote tsika motion de censure dia lasan'ny gouvernement. Rehefa tsy mety amintsika nataon'ny filoham-pirenena afaka manaona an'izany motion d'empêchement ny président de république zany efa maro anisa ny mpanohatra ao anatin'io. Zao ny problème mety tonga zareo 2019 a maro anisa izy ao amin'ny assemblée nationale aiza izay ny fisavatra ny vatety dia zao zy mbola misisika ho maro anisa ihany dia ampiakariny ambony be le caution efatra avoeny dia lasa tsisy zavatra miova zany eto fa ilainy izay fandanjahana kery zay a ao amin'ny assemblée nationale. Fifidianana manakaiky vahoaka, fifidianana manan-danja noho izy hitondra avy ny feon'ny vahoaka no hoatrehana ka manan-danja na ny fan'ny vahoaka ny safidiny amin'izany. Tamin'izany no nanaingan'ny filohan'ny Anjomara sy Rivobaovao ny olom-pirenena Andatsabato. Ka za manentana antsika hifidy hafa ny élection de proximité fa manentana antsika hifidy a en masse fidy daholo tsika mianakavy zavaka amin'ny fidy amin'ny 5 volana mbe. Zay hitanareo fa masolo vavanareo fidiny, zay hitanareo ona ty amin'ny fanoherana fidiny hoe metimety aminay ty a mba afaka mitondra ny etaetanay afaka manova zavatra tsika amin'izay. Io ny deuxième ronde tsika io, premier ronde amin'ny présidentiel efa tsy nety iny dia atao amin'ny législatif afaka mifandanja tsara ny hery amin'izay. Mivondrona ao anatin'ny kolektifa ny malagasy ny antoko Anjomara sy Rivobaovao na ny ARB miaraka amin'ny FMI malagasy na ny fahefa mividy ny malagasy, ny malagasy tonga asaina na ny MTS, ny firaisankina ny titanindrazana na ny FDT ary ny malagasy miara-miainga na ny MMM. Mifanohana ao anatin'ny fividianana ireo ary faritra maro no ahitana kandida ho atolotra amin'ny anaran'ny kolektifa any malagasy. Ny fampiofanana maimaim-poana tanterahan'ny Anjomara sy Rivobaovao aloha efa tsy adikevitra intsony fa mahomby. Hipoka olona tanteraka ny toerana rehetra natanterahana ny fampiofanana hatramin'ny atomboany ka hatramin'ny androany. Tsapa hoy ny mponina fa tena vaaolana voadinika sy matipaika anatsarana ny fiainam-bahoaka ireny. Ankoatr'izay, hita sy tsapa izao fa tsy ny fampiofanana irery ihany no mahaliana ireo mponina fa ny fomba fijery vaovao entin'ny antoko Anjomara sy Rivobaovao mihitsy no maharesy lahatra ny maro anisa eran'i Madagasikara.
Mitombo isa isanandro ireo manatena fiovana eto amin'ny firenena. Resy lahatra sy manomboka amin'ny raikipo amin'ny rivo-baovao izay hitsoka eto amin'ny firenena. Misy ny fanantenana raha mbola mijoro ny ARB hoimponina na eo aza ny fingampingana sy ny antso izay. Hitantaratra ny fahasahiana vonina iroso miaraka amin'ny raobelina andry ny malagasy maroanisy. Mety aminay izany ilay izy tena mety matoa izay manintsika an'ilay izy. Fa tsy atolorana dia miandry an'iny dia lasa kamin'ny olona. Izay izany ilay izy sady ny irene izany dia itohizan'izao foana. Mahafinaritra fa tohizina ny zavatra ataonao amin'ny mpiarabelona fa izay vonina nohana anao. Zay. Rivo-baovao izany a tena hoe mijery an'ilay sosialy mahoaka izy ny momba ny mame mihitsy izy izany hoe traika efa tokony hohain'ny olona ampiarina amin'ny fiainana andavanandro afaka hitadiavam-bola ilay izy a manampy be dia be izany amin'ny fiainana satria amin'izao fotoana hoe raha antsika malala hoe sarotra ihany ny fiainana. Tsy janona fotsiny amin'ny hoe amin'izao fa mitady foana onatra izany hoe anatsara ny traika efa ananana hoentina mpandrosoana ny fiainany tsirairay. Ao a dia misaotra betsaka indrindra ny Andry Robel nikarakaran'ilay formation a dia izay ny antony anaovana ilay formation izany a mba hahafahanao mivoatra amin'ny fiainana andavanandro. Tena mitondra voka-tsoa mihitsiny ary azona tombony be mihitsiny. Voaporofo izao fa mirona amin'ny fomba fijery vaovao ny malagasy ankehitriny. Leo ny famotehana ny firenena teto hatramin'izay ka vonina anova amin'izao fotoana izao. Fa nanamarika ny andro manerantany ho an'ny fifampatsiarovana androany ireo azokoto zazavavy manerana ny nosy, etsika miaraka no notanterahan'ny fanivo sy ny mpanazava ary ny kiady. Ny lohahevitra atao anatin'izany moa dia ny hoe tontoloko ny hoaviko mamiratra. Mirona amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ireo skoto zazavavy, zava-dehibe ny fanabeazana ireo skoto zazavavy raha ny fanazavana ny vehivavy izay tena mbola marefo dia marefo eto amintsika. Enina arivo sy valo alina izao no hoe fahabeazina eto Madagasikara fanampanazavana entiny filohan'ny skotisma zazavavy malagasy. Tsena hoe andro ny fifampatsiarovana na hoe journée mondiale de la pensée. Io andro io dia ankalazaina isaky ny 20 febroara fa androany moa izany no anamarinanay anazy izay andro fitsingerenany taona nahaterahany mpamorona skotisma Baden Powell sy ny vadiny. Ka ho anay skotisma zazavavy malagasy isaky ny fotoana toy izao izahay dia mametraka ny hoe fanamariana anankiray fa ny ankizy vavy sy ny tovovavy dia misy ny olana izay miantraika manokana amin'izy ireo ka fiaraha-mientana no asehonay androany fa hoe afaka mitady vahaolana sy maneo fa hoe afaka miaraka ny ny skotisma zazavavy malagasy. Koa dia mametraka ny hoe izay fampivoaran'ny tenany sy ny fampifandrosoany manokana izay dia mitondra fampandrosoana sy fampivoarana eo anivon'ny fianakaviany fiarahamonina misy azy ny firenena manontolo. Izay indray ary no ny tapany voalohany ato anatin'ny logité mialohan'ny anarahana ny tapany faharoa dia hiaraka isendo kely vetivety isika ato anatin'ny reto dokavarotra vitsivitsy ireto. Tavena soma tsara ato anatin'ny fampalam-baovao isika entsika anoizana izany ny fanarahana ny famerenana ireo matoan-dahatsoratry ny sampana fampalam-baovao nandeha tamin'ity herinandro ity ary avetranery. Ao anatin'izao vanim-potoana mialohan'ny fifidianana solombavam-bahoaka izao, efa mahazo vahana any amin'ny distrika sy ny boriboritany samihafa ny fisehosehoana amin'ny alalan'ny hetsika ara-tsosialy ataondreo mpanao politika tombanana ho kandida amin'ny fifidianana ho atrehana manaraka eo. Fomba fiady hatramin'izay teto hatrany ilay fisehoana ho mifangaro amin'ny vahoaka na mizara fanomezana rehefa manana tanjona politika indrindra volana vitsy mialohan'ny fifidianana tahaka izao. Ireo solombavam-bahoaka perinasa heverina fa mbola ho kandida izao no efa tazana fa mikofokofoka mafy indrindra ho anatin'ny antoko volomboasary. Mandeha daholo ny hetsika rehetra ho fakana ny fonon'ny vahoaka amin'izao eny anivon'ny boriboritany sy ny distrik eny ary efa manomboka voizina be ny serasera isan-karazany mifandraika amin'izany eny amin'ny tambazotra sosialy rehetra eny. Samy manana ny paikadiny avokoa fa ny fotoana nanomboana ny samy manany azy. Nisy ireo efa nanomana mialoha be, misy kosa ireo efa tsy hita intsony vao nahazo fahefana dia izao indray vao miverina eny anivon'ny vahoaka volana vitsy tsy higadona ny fifidianana
aka ny fonjy sy ny safidiny indray. Ireo mpiaradia amin'ny antokony fitondrana aloha dia mazava ny azy ny fomba fiady. Zaraina vatsy, zaraina fitaovana, zaraina zavatra kely hatrany hatrany ny vahoaka dia omena fampanantenana mampandrevirevy toy ny mahazatra. Manao ny fomba rehetra ahatonga ny vahoaka hifidy azy ireo dia tapitra hatreo. Re izao fa mpiaradia amin'ny antokony fitondrana iray no efa mandeha mafy amin'ny fizarana calendrier any amin'ny distrika ny fandrinany. Calendrier misy ny sarany mazava ho azy ary miloko volomboasary. Solombavam-bahoaka miona amin'ny vahoaka mangataka tsodrano etsy seroa samy efa mandeha daholo izany amin'izao. Ny sasany indray mizara sakafo sy fitafiana ho an'ny vahoaka malagasy izay efa latsaka ka terena. Misoko miadana ihany koa ireo mety ho kandida efa manomboka miseho amin'ny alalan'ny fikambanana samihafa amin'izao. Distrika maro any amin'ny faritra Vakinakaratrina izao no efa ahitana izany. Distrika Antany Fotsy efa misy filohana fikambanana efa tena mihetsiketsika be everina fa ho kandida. Toraka izany ihany koa ny ao Antsirabe voalohany efa miazakazaka be ny fisehoana amin'ny vahoaka anatin'ny pré-campagne amin'ny alalan'ny hetsika samihafa ka mahavory vahoaka. Ny any amin'ny kominina ambany vohitra rehetra any efa tsy mitsahatra ihany koa ny fitetezana kominina maro samihafa ataon'ireo everina fa ho kandida solombavam-bahoaka. Ny fikarakarana torinoasy ny fihaonana ara-panatanjahantena samihafa moa tsy ilazainy intsony any amin'ny distrika maro. Miseho eo ilay everina ho kandida melohan'ny lalao sy any amin'ny famaranana azy. Samy manao izay mety ny rehetra. Manamarika daholo izany fa efa tafiditra ao anatin'ny ambiance samelohan'ny tena fampielezan-kevitra isika izao. Tsy mahagaga raha mikofokofoka mafy ny rehetra amin'izao melohan'ny fetrehana ny fifidianana izao. Tsy ho mora ny adetrehana ao anatin'io. Kandida efa samy mailo amin'ny fifidianana hosoka sy halatra avokoa ny ho kandida rehetra ivelan'ny antokony fitondrana eo. Tsy maintsy atoky tena be kosa sankila ny kandida ny volomboasary raha ny tombana raha mbola mitohy ny fitany lany ndrafitra mikarakara ny fifidianana hoy ny mpamakafaka politika. Ny vahoaka no tompoteny farany na inona fetsiketsehana andeha eo. Raha efa mikofoka mafy ireo tsy miankina sy ireo mpiaradia amin'ny volomboasary tsikaritra kosa fa mbola makabahana ny mpanohatra ankilany. Ho tonga amin'ilay kandida tokana ve sa samy anolotra kandida isaky ny atoko? Na inona endrika isehona eo samy mikendry ny maro anisa ny ankolafy mpifanandrina eto amin'ny firenena. Angotraka io fifidianana ho avy io raha ny tombana. Ny vahoaka maro anisa ihany koa efa tena fay tamin'ireny fanambatambazana maro isan-karazany melohan'ny fifidianana ireny kanefa tonga amin'ny toeran'ilay mpanao politika dia tavela eo ilay malagasy sy ny momba azy manontolo. Samy efa nandray lesona ny rehetra ka ho kion-dalana goavana eto amin'ny firenena ireo fifidianana andeha manaraka eo na mialoha na mandritra na aoriany ny fifidianana izay ho tanterahana. Manana filoha vaovao sy governemanta vaovao i Madagasikara ary manantena fiovana goavana manoloana ny fahantrana sy ny fampitehan'ny firenena ny ainany vahoaka malagasy tao anatin'ny 5 taona teo aloha. Lany ny filoha dia niazakazaka ny valalabe mandry ny lahatra ny jirona toko sy ny fanomezana samihafa. Tsy ny sasaka akory anefa ny volana voalohany na lany ny mpitondra vaovao dia tsy rehy intsony ireny karazana fizarazarana ireny. Atreto tsy misy vaholana ny tsy fananana asa hita mikofokofoka mafy manao fampiofanana ny ministera ny fampianarana teknika fa tsy mbola hita aloha izay tena asa nateraka izany. Ny fikambanana aza no mamiratra be amin'ireny. Ny vidim-piainana tsy misy fiovana maika aza miakatra tsy zaka ny vahoaka majinika intsony. Sahirana tanteraka ny malagasy fa tsy misy vaholana avy amin'ilay mpitondra vaovao ka asehaka ny vahoaka manontolo. Anaovana serasera be ny ankohonana miatrika fa mbola taraika eo mifanadidiana ifotiny aloha izy amin'izao. Ny fako mameno tanàna miteraka fahasorenana sy fanelingelenana fa indrindra ny aretina. Ny areti-maso tsy voafehy efa manano tanina indray ny kolera lazaina fa ampy ny fanafodin'ny conjonctivita fa tsy izany ny zava-misy raha ny fianaky ny areti-maso automasinao amin'izao. Na fepetra ara-pahasalamana raisina aza tsy hita soritra akory hoe misy. Dia mbola tsy misy vaholana ihany koa ny lalana ratsy manahirana manerana ny nosy saingy metraika amin'ny fiainam-bahoaka izany. Ny rano tondraka etsy seroa, ny olan'ny famatsiana rano sy ny jiro izay mbola olana goavana manerana ny nosy io mampitaraina ny vahoaka ihany koa mampijaly ny mpandraraha rehetra tsy akanavaka. Tsy mbola hita soritra koa ny vaholana amin'izao ray volana sy herinandro nazahoana governemanta vaovao izao.
Ny tsy fandriam-pahalemana, za rehefa tsy vaovao intsony ny mahare hoe misy tapa-doha atsy, misy vonolona matsiravina eroa, izany ny tontolo iainan'ny Malagasy na nahazo mpitondra vaovao azy sika. Rehefa manomboka tsy zaka io, defa manomboka miopefy ihany koa ny vahoaka sasany. Tsy zaka intsony ohatra ny fahatapahan-jiro tao Ambatondrazaka, dia ny fampitaona teny an-dalambe mponina. Tsy zaka intsony ny tsy fandriam-pahalemana dia ireny fioara-pefy nandoro fananana iombonana sy ny sakoroka tany ankazomirihotra ireny. Ny fanadihadiana amin'ireny moa mbola mandefa ny azo ambara dia ny hoe marary ny sosialim-bahoaka amin'izao. Ivoaka eo moa ny tatitry ny banky iraisam-pirenena momba ny fahantrana rapitso hoe manahoana indray ity firenentsika ity izao. Fa raha izao afanganam-pandeha hita mboalohany izao dia tsy afaka ny anantena vokatra isongadina loatra ny firenena ao anatin'ny zato andro voalohany hitondranany governemanta vaovao ity. Magnitra ny vahoaka malagasy na inona serasera voizina. Miandry vahaolana ny malagasy, miandry politika mahaomby ampandrosoana ny firenena, efa miantso vonjy ny sosialim-bahoaka. Mivoatra ny toetra ara-politika eto amin'ny firenena. Ankoatry ny volomboasary izay efa tsy maintsy mpifaninana amin'ny fifidianana satria te azo ny maro anisa ahafahan'izy ireo miantoka ny hafamariana toerany ara-politika, mivaky roa izany izao hoe ilay kolektif de candidat nanambatra ny heriny teo aloha nandritra ireny tolona tao anatin'ny hetsika fotsy ireny. Andany ny kolektifan'ny Malagasy izay ahitana ireo antoko heverina fa ho tanora fa tena efa hita mazava fa misonga miakatra be ny herin'izy ireo ankehitriny. Ireo ilay tsy manaiky lembenana amin'ny fanavotam-pirenena ary miady mafy ny anaovana fifidianana madio. Saika fomba fijery vaovao eo amin'ny tontolo politika sy sosialy ary fampandrosoana no nampitovy hevitra ireo mpikambana ao anatin'ny kolektifan'ny Malagasy ireo. Ao anatin'izany ny antoko Anjomara sy Rivo Baovao izay tarihin'ny filohany Raopelina Andry, ny MTS tarihin'ny Roland Ratsiraka, ny FMI Malagasy Jean-Jacques Ratsiedson, ny MMM tarihin'ny filohany Hajo Andrianarivelo ary ny FTT Anitahina Razafinjoelina. Ireo izany no anambatra ny heriny miaraka amin'ireo Malagasy izay tena efa liana fiovana sy fivoarana eto amin'ny firenena. Malagasy maro anisa izao no efa mitodika any amin'ny kolektifan'ny Malagasy izay manana fomba fijery vaovao anavotana ny firenena. Ankilany, nijoro androany koa ny firaisankina, ivondronan'ireo efa azo ambara fa zokiolona ara-politika tahaka ny filohan'ny tim, ny HVM, ampin'ny tsara tahafina tarihin'ny Auguste Paraina, ny APM ary ny Prociteny. Samy anana ny kandidan'ireo izany, ny kandida tsy miankina no ankilafa efatra. Ny adolohan'ireo antoko mihevi tena ho matanjaka saingy mahatoky tena kosa ny antoko hafa tao anatin'ny kolektif de candidat tsy mahagaga io fisarahana io satria na iray aza ny tanjona efa hita daholo ihany ny diantanan'ny rehetra teto amin'ny firenena. Ny mbola teboka hitovizana aloha izao dia mila fifidianana madio sy mangarahara ary eken'ny rehetra ny mpanao politika rehetra ivelan'ny fitondrana sy ny vahoaka maro anisa. Malalaka tsara ny safidy ho an'ny vahoaka fa mbola fanontaniana mipetraka ny hoe iza no anana ny maro anisa aorian'ny valim-pifidianana? Raha ny tombana aloha araka ny famakafakana samihafa, tsy maintsy anao ny fomba rehetra ampiasan'ny hery eo ampelatanany ny volomboasary anana ny maro anisa. Tsy maintsy ny fomba fiadiny tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ihany no hotohizany raha tombana, saingy manao ny atsisika mafy izao ny rehetra mba ampadio ny fifidianana, ny vahoaka koa efa tonga saina sy vonina hiatrika ny apaipaika sy hiaro ny safidiny. Anao ahoana no mety ho herijika? Ny vahoaka mahantra aloha izao dia tena efa leo tanteraka ireo rehetra nahatonga izao fahantrany ny firenena izao. Raha nitatry ny banky iraisam-pirenena momba ny fahantrana omaly izao dia laza mihitsy hoe tsy nisy fiovarana tao anatin'ny folo taona farany ny sosialy sy ny toekarena teto. Samy mahalala ny vahoaka hoe iza daholo no nitondra tao anatin'izany. Matoto izao hoe ity firenena ity nisy andraikitra ny mpitondra ny fandimby tao. Ankehitriny, manomboka miova ny fironana ara-politika ny vahoaka Malagasy. Mila fiovana izy ireo, mila fomba fijery vaovao, mila tanana vaovao anoratra tantara vaovao eto amin'ny firenena. Ireo olom-baovao ihany no azo antoka fa hisongadina sy anana ny maro anisa amin'ny fifidianana ho avy io raha madio ny tontolo ny fifidianana hoy ny mpandinika fiarahamonina. Manomboka hita misongadina izany izao ireo nanorina ny kolektifan'ny Malagasy dia saika antoko ao anatin'ny tanjany daholo.
Ifanosehana mihitsy ohatra raha vao izany antoko Anjombara sy Rivobavao izany no manao fampiofanana. Matanjaka sy antoko tanora ihany koa izany FTT tarihin'ny tahina raha zafinjoelina izany. Roland Ratsiraka ny MMM matsilazainy intsony. Miampy ny fahasahiana sy traikefa ara-ekonomika nanan'ny FMI Malagasy. Tena manana fitiavan-tanindrazana ireo ary manana fahavononana sy fahasahiana hiatrika ireo antoko mbola mihevitena fa matanjaka sy mafy ireo. Tena efa miova izao ny sary raha ny fanatisma no mbola fironan'ny vahoaka dia mety hitodika any amin'ny vondrona firaisankina ny maro anisa saingy efa fanavotam-pirenena izao ny resaka efa mandray lesona ny vahoaka. Ady goavana araka izany ny anana ny maro anisa amin'ireo fifidianana ho avy ireo mitohy ny tantaram-pirenena. Tokana ny tanjon'ny antoko politika ny mpitondra ankehitriny. Anao ny fomba rehetra ametraka tompona andraikitra avy amin'ny antoko volomboasary voatendry sy fidiana manerana ny nosy. Efa tsikaritra amin'ny dimy taona teo aloha izany. Firifiry moa ny hetsika nataon'ny mponina tsy mankasitraka ny fanoloana sefokontany ambolehetra fametrahana PDS amin'ireo kominina izay tokony naverina ny fifidianana saingy tsy navela tany fotsiny rehefa tafapetraka ho PDS ny olon'ny volomboasary. Ny fifidianana filoham-pirenena ambolehetra farany teo izay mbola tolona mitohy ho an'ny malagasy maro anisa tsy nankasitraka izany. Tsaroana ny kongresy nataon'ny antokon'ny mpitondra ankehitriny teny amin'ny CCI Vato ny volana septambra tamin'ny taona lasa fa nilaza mihitsy izy ireo fa olokoina orange i Madagasikara. Efa noterena aloha iny fifidianana filoham-pirenena iny dia efa misy samilaza indray izao hoe andripaka ny toeran'ny solombavam-bahoaka sy ny ben'ny tanàna ary ny mpanolontsaina. Efa vakiana ny fomba fiady anefa ao anatin'izany. Raha matanjaka ny antokon'ny mpitondra dia tokony mahasama nadio ny tokontany mpifidianana. Aleo andeha ny lalao madio, aleo andeha amin'ny alalan'ny fitsipi-dalao ifanarahan'ny rehetra ilay fifidianana. Aleo andresy amin'ny fahamarinana izay tena tiany vahoaka ho vidiana. Saingy na tsisy finiavana aza ny rafitra sy mpitondra anadio ny tontolon'ny fifidianana. Efa vonona ihany koa ny mpanohitra sy ny vahoaka maro anisa andray an-tanana sy anara-maso ny safidiny. Ny fifidianana mandeha aloha ireo mbola raharaha goavana ireo. Raha mbola fanontaniana mipetraka ihany koa ny hoe aiza ny fifidianana eny anivon'ny faritra, voaloko volomboasary tokoa aloha izao ny faritra e. Hodina fanina tanteraka ny fifidianana tokony atao araka ny lalam-pandrenana. Lehibe ny faritra sy ny mpanolontsain'ny faritra, ny fifidianana lehibe ny faritany sy ny mpanolontsain'ny faritany tsy mbola hita tabilao ireo. Tsy mbola amin'ity taona ity akory raha ny tombatombana. Olon'ny volomboasary daholy aloha izao no apetraka amin'ireny faritra ireny. Ny goavana aza dia olona tsy malala sy tsy mahafehy ilay faritra tantarany akory no tendrena amin'ireny. Ny lalam-pandrena dia milaza ao amin'ny andininy fa 4.50 fa ny lehibe ny faritra dia olom-boafidy amin'ny alalan'ny latsabato andraisany rehetra anjara. Ny andininy fa 5.50 kosa dia milaza fa ny asa fanapa-kevitra dia sahany ny filan-kevi-paritra ka ny mpikambana ao aminy dia vidiana amin'ny alalan'ny latsabato andraisany rehetra anjara. Ny andininy fa 8.50 milaza fa ny asan'ny mpanatanteraka ka sahan'ny ratsamangaika tarihin'ny lehibe ny faritany izay olom-boafidy tamin'ny alalan'ny latsabato andraisany rehetra anjara. Ny andininy fa 5.50 dia milaza fa ny asa fanapa-kevitra dia sahan'ny filan-kevi-paritany ka ny mpikambana ao aminy dia vidiana amin'ny alalan'ny latsabato andraisany rehetra anjara. Mazava ny voalaza ny lalam-pandrenina fa tsy ajaina ary tsy tanterahana. Fifidianana mivantana dimy taona teo aloha volomboasary no ananana ny maro anisa tetsy Tsimbazaza tetsy amin'ny lapananosy kely. Ny faritra olon'izy ireo daholo hatramin'ny sefokontany betsaka no notambazana ivadika ary izay nijoro dia nosoloina. Fa aiza izao ny firenentsika? Tsy tafavoaka Madagasikara fa vao maika ny letika tanteraka. Sarotra ny mino fa na ho mpitondra volomboasary daholo aza ny eto Madagasikara ao anatin'ny 10 taona manaraka dia tsy hisy fiovana izany intsony eto hoy ny mpandinika politika. Tsy misy fomba fiasa hita taratra miova akory eto hatramin'izao volana febroary na zona filoha vaovao izao. Ny tanjona politika tsy miova fa tahaka ny teo aloha ihany dia ny andoko oranja ny Madagasikara. Ny politika tsy miova fa mampanofy tsy mety tanteraka lava toy ny mahazatra. Ny sosialy izay lokalokana izao aiza? Tsy mbola misy fiatraikany mihitsy aloha hatreto izay fihetsiketsehana rehetra mandeha eto. Ohatra mivaingana be ny tanàna Antananarivo, volomboasary ny be ny tanàna teo fa aiza izao ilay renivohitra?
ratsy ny lalana, tobaka ny fako, ny mpivarotra amoron-dalana tsy voafehy, ny parkinina mikorotana, ny rano tondra ka rehefa fahavaratra tsy tafavoaka mihitsy, tahaka izany ny firenena manontolo. Potika, sofa misy vahoaka tonga saina eto. Ny tontolon'ny baolina kitra izao no mba vaovao tsara rehefarany nanakoako naneran-tany momba ny Madagasikara hoe laharana fahatelo tamin'ny sanin'ny Madagasikara. Taorian'izay, savorivory politika indray no remaneran-tany hatramin'ny androany. Tsy dia betsaka ny vaovao tsara momba ny firenentsika. Androany izao dia nitahan'ny fahantrana 75% indray ny vaovao malaza taorian'ny fitsarana ny tompona andraikitra malagasy iray teo aloha tany ivelany momba ny rarakolokoly avolenta ny raharaha mivosa no tianambara. Manao ny fomba rehetra anatsarana ny sarin'i Madagasikara any ivelany mpitondra, naneho ny karazana manara-penitra vita tany Dubai, nanao izay ho afany tatsy amin'ny fionana tapon'ireo filoham-pirenena sy ny mpitondra fanjakana tao amin'ny foibe ny vondrona afrikanina tao Addis Abeba. Tehany eo mafy amin'izao tontolo izao ny mpitondra fa tena misikiponitra amin'ny fampandrosoana ny firenena. Inona nefa ny zava-misy eto? Malagasy mahantra ny eto ary mbola tsy mahita rirany amin'ny lalakivoahana amin'izany. Mahantra ary tena tsy afaka mpanoatra intsony, tsy afaka mikofoka anaty tontolo manahirana ara-toekarena izay maneho hevitra sy manao hetsika eto voasambotra avy hatrany. Tahaka izay nitranga androany ny samborana ny mpitarika iray teo anivon'ny ray aman-dreny ara-drazana nikasa nafaka ny Madagasikara hiala anaty tsy fanarahan-dalàna. Madagasikara tsy maintsy mandroso dia fehezina amin'ny alalan'ny herim-pamiretana ny fanehoan-kevitra eto amintsika. Tsy misy vaovaotsara mihitsy eto hoe ny malagasy izao lasa mahonena eto amin'ny taniny manoloana ny fangalaran-tany eto Seroa. Tombontsoany ny matanjaka ve no arovana eto? Miondrika aloha izao ny firenena manoloana ny fahantranon'ny vahoaka maro anisa ao aminy. Andrasana indray ny tatitra hafa raha mba hamiratra. Andrasana koa ny vokatry ny asan'ny mpitondra ao anatin'ny 100 andro. Any aloatra mangoro any izao, mahazo vahana ny asan-dahalo miaro vonolona sy ny fandorana tanàna. Rano loharanom-baovao. Izany ny ainana eto. Tena mba miandry vaovao tsara, vokatry ny asan'ny mpitondra ny vahoaka malagasy, te hiadana eto amin'ny taniny sy mba te higioka ny hareny raha tsara tantana. Ato anatin'ity legide tapany faharoa ity ihany koa no hamerenana amintsika ireo fanadihadiana maro niarahana tamin'ny fikambanana Anjomara sy Arivobaovao nandritra iny herinandro iny izay nitetezany filohan'ny ARB Raobelina Andry ny tokantranon'ireo mpiofana izay efa mampiatra ny fiofanana maimaim-poana natolotra azy ireo. Voaporofo tamin'ireo vokatry ny fampiofana maro hitan-kehitriny fa mahomby ny paikady amin'ny fanomezana fintana fa tsy trondro. Toetsaina tia mamokatra ny tanjona ary azo ampiarina amin'ny sehatra samihafa izany. Tahaka izany vokatra azony tiana izay lasa mpandraharaha mamokatra fromage ankehitriny. Miasa tena raha toa ka niasa teo amin'ny sehatry ny sakafo teo aloha toy ny fanaovana pizza. Vao namokatra izy amin'izao dia efa hitany avy hatrany ny fiovany ny fidiram-bolany. Tonga de tena tsetriny tsisy tsy mitsomitovy zany, tonga de lavitra be, zavatra samihafa be le izy satria lasa taman'olona mbola misy aleo salaire de base moa tamin'izany ny an'olona fa ny ano izao a fa zah ihany no manakarama ny tenako de fantatro hoe raha isam-bolana zany a raha ny karama 1,500,000 francs tany aman'olona zao zany mety mikarama ohatra hoe 3 millions aminah aminjah rehetra ohatra ny anazy e. De samy fanalavitra be zany le hoe miasa amin'olona sy ny miasa tena. 20 litatra ny nanomboany ary efa mamokatra 50 sy 100 litatra isan-kerinandro izy ireo. Efa mampiasa olona vitsivitsy ihany koa amin'izao fanomboana izao. Tsy nitsahatra nanontany ny mpampiofana ihany koa ny tena ny ahafahana mahazo vokatra tsara. Any talatana ndraikiby izy no manao ny famokarana rehefa mampiasa olona mandidina ny 6 eo amin'ny famokarana. Tany am-boalohany aloha zany vao vita kely ny formation de nezaka ny zarely aloha nanao teo amin'ny 20 litre teo de te mbola niteneniko hoe ohatra mbola tsy ampy le formation de niantso an'ny formateur monsieur Rija sy fampiana kely ny teo amin'ny resaka teknika de natsony izy ahoana nanaovana an'ity ohatra mbola de lao safa hidinany ary aho izy mivoaka moa le izy de niakatra tsy kelikely nolohany de nanomboka nanampy element na niantso mpanikely anaki telo a de teo zay de ireo aloha ny odina.
De am zis că mi-aș pândi om ni fitu izo, fitu mi-ar cam nai zan zo. Să zicem manut din alea urna să cei lumbola vo mienjo. Mi-țin zi repan zi fa ian kiu iti na ba fa ni sucat nulare ita mina na ni fromaj. Anthony nanorena ni urna sa tanem ni farsa tena pamuka cha ni runun. Arif siru alariar zao ni ivaruta ni reklao am ni gouda, ari telu alariar kosa ni reklao am ni karazana fromaja tui ni tom. Antena tanzo nam lezi, ala kam tenko tam prezidante we neza kan tjark, lezi mwe fa fitia ruan, neza kan tjark we zan mita itana runun, mura, nefa tsar, te an, ane tu eran zan misun runun mura, ad tsara, te tan na itana we metir nunti, te compare na vidun runona, se ne moana formaj, asa una tumbunian, ati mai jos 60% pe ni beneficii ni formaj reclo. E fa o taulă fi dată rana nas, fi dată rana zane fa misto pil de fa manuca na pam pagal de formaj evan. Si piu fa na volua ni tine izau e fa na ita fa umbiaza na si na ita shuvana ni resa ca fi din ambule izau, fa e fa maru. Iruna ita fi voarana. Ia de msura pe saca nareu na nouă de formație. Hate na na ums mafnata la na itana tum tsube de pelis. Te mrar so no ba ta tera cam zava te din nou no. O tunga mne bun din. Pe si te ca din te mrar so umbeza. Ni famdinika tamin'ny tanorana nanaraka fampiofana tao amin'ny anjomana Serive Bavao indray ny filohan'ny ARB misehatra eo amin'ny lafiny assistana virtuelle antenany amin'izao. Ny anarako dia Rasoa Manantany, Natasha Filolondrina, Natasha ny fiantsoay fito amby roapolo taona misehatra amin'ny asa assistana virtuelle. Ny tena atao anatin'ny assistana virtuelle zany mitovy amin'ny asa bureau ihany fa zany hoe izy en ligne fotsiny fa misy karazany, misy resaka administration ao, misy ihany koa resaka comptabilité, misy maro, tena maro zany fa tsy voatanisa fa mitovy amin'ny asa bureau rehetra ihany. Ray volana tao reny fampiofanana dia nahazo mpanjifa any ivelany miisa roa ny tenany. Mandinina ny roa alina ariary isan'ireo ny karamany azony amin'ny mpanjifa iray ary miasa adiny telo isan'andro eo izy amin'izao. Ny amin'ny mpanjifa hafa kosa adiny roa isan'andro. Tombony maro anefa no azo raha misehatra amin'ity asa ity, isan'izany ny fananana fotoana malalaka be ary tsy mifitoerana iasana. Nazahoana ny client izao moa izany dia anisan'ny niofana nandritra ny formation izay nikarakarain'ny association ARB tena nalamahitsy tamin'ny volana novambra lasa teo dia nampianarina izahay tamin'izay fotoana izay nikaroka ny hoe aiza ny fomba hahitana client. Fa anatin'izany misy ny Facebook, misy ny LinkedIn, misy ny Indeed, misy ny Upwork, ao anatin'ireo site maromaro ireo izany na hoe application nahitana an'izay hoe client izay. Nandritra ny formation no izany karaka nefa voalaza teo dia efa nanomboka nitady client dia tany amin'ny faraparan'ny volana desambra teo no nanomboka ny signe contrat niaraka tamin'ny client voalohany. Tsy ny eritreritra ny tena anao ity asa ity Natasha fa rehefa tena nanaraka ny fampiofanana dia liana ary izao efa manao antom-piveloman' azy izao. Tamin'ny voalohany aloha tsy dia tena hoe nahaliana anahy ilay izy fa nahita an'ilay formation dia déjà ilay izy hoe gratuit aloha dia teo no nanomboka hoe ohatrany hoe lasa nisy lasa zavatsy olona curieuse be izay dia hoe mba andeha hitante dia no ny tonga teny nefa nafinaritra be ilay formation feno tsara mihitsiny. Tsy misy asa mora fa kosa tsy maintsy mandroso foana hoy ny fanohikeviny. Asa isany mbola malalaka ary ahafahan'ny tanora misehatra tsara ny asistana virtuelle. Raha amin'ny LinkedIn fotony izao ahitana tolotra hatrany amin'ny 70 mahery ary mbola maro ny tranokala samihafa ahafahana mitady mpanjifa. Ilay antsika tanora ny toetsaina tia karokaroka, tsy voatery isika metraka CV foana amin'izay hoe andehanantsika fa afaka hoe mamorona asa ho an'ny tena sy mamorona asa ho an'ny manodidina. Anisan'izany ny asistana virtuelle izay efa araka ny nambara teo fa tena mbola maro ny offre, maro ihany koa ny profil, ny karazana asa afaka proposena amin'ny client. Mankasitraka mankatelina tamin'ny association ny ARB mikarakara an'izay formation izay satria tena ilaina. Tena ilain'ny tanora mihitsy ireny formation ireny ahafahana mamorona asa sady asa ho anao ilay izy no asa ho an'ny manodidina
eo ihany koa no sady mamelona ny société anao ny sosiala anao manodidina mihitsy zany mifanjona amin'le izy. Nanampy betsaka ny Natasha ny fampiofana avy amin'ny ARBR tamin'ny alalan'izany no anaizany ilay asa aloha voalohany, avy eo ny fomba fitadiavana ny mpanjifa sy ny fandresena lahatra azy ireo. Fampiofanana feno no omena ao anatin'izany kanefa maimaim-poana. Izany indrindra no andrisihany filohan'ny Anjomara Sirivibavaony rehetra andray ho tombony ny fampiofanana omena, anatsara ny fahampiainana sy ampitombo ny fampidiram-bola ary ampivoatra ny lafiny sosialy. Miavaka ary fitaratra ho an'ny maro ny herim-po sy ny fahazotoana nananyity renim-pianakaviana efa lojafy ity. 7 taona izy na efa nahazo azo taona aza, tsy ny salasala nanantona sy nanaraka ny fampiofanana tolotry ny filohan'ny ARB Robela Andry mba anana fahaiza-manao mba hahafahany mampitombo ny fidiram-bolany. Ny fampiofanana amin'ny famokarana ny savony fanasana lovia na ny liquide vaisselle no nahaliana azy. Ilaina amin'ny andavanandro ity vokatra ity ary vola mivoaka isan'andro ao an-tokantrano. Niatrika fiofanana indray mandeha izy ary nampitombo fahaizana avy eo nanao ny fampiarana. Isan'ireo malagasy maro no fanina ARBR efa mahavita mamokatra izy amin'izao fotoana izao. Efa vita ny filan'ny fianakaviana sy ny manodidina azy. Hafaliana no nionany tamin'ny filohan'ny antoko Anjomara Sirivibavao izay vina hitana sy angadina nanana ny fampiofanana na hahafahany mampitombo ny fidiram-bolany isan'andro. Likida ty ataoko ity. Likida. Ireo izy ireo efa champion. Tsisy trucage mihitsy io na kely varevety ara fa tena ny zavatra nampianarin-njaka no alefako. Tapa-bolana izay no nanomboka namokatra ary mandidina ny 5/7 tavoahangy no efa tafavoaka. Ny amin'ireo fianakaviana aloha ny tena manjifa ary nanandrana ny vokatra ary fahombiazana avetrany izany efa mametraka any amin'ireny toeram-pivarotana mpanjara ireny ihany koa. Mahazo retour mihitsy ahako a, na any amin'ny zanako na any amin'ny rahavaviko rehetrarehetra na any amin'ny aiziko a, mahazo retour a, hoe tena tsara tena tsara. Ny atomboka amin'ny kely hatrany aloha ireto mpiofana ireto fa kosa manana vina lehibe tahaka ny fanondranana ny vokatra any ivelany. Manomboka hitrandraka dia manontanitany ny mesenjaka eo fandeha ny zavatra rehetrarehetra. Za koa manana zanaka izay nanokatra plateforme any Dubai dia tianay apasy le izy satria tena uniquement produit malagasy, tena hoe zavatra malagasy a, épice malagasy a, produit malagasy. Exportena dia tena io zao vao anontaniko anjaka ny norma sy ny rehetrarehetrarehetra satria efa agrémenté mihitsiny zany zay amin'ny any a, dia anao zay fara herinay zay zany. Ohatra lehibe ho an'ny tanora ny resi-po ananany bebe suity ary azo alay tahaka ihany koa, vonina trany andray an-tanana no avy. Arahin'ny mpampiofana maso akaiky ihany koa ny vokatra entiny ary manana tombony ho amin'izany ireo mpiofana eo anivon'ny ARB. Zaza dia mimaivana rehefa avy eo mimaivana dia miala amin'izay mibulidaira dia mahazo an'le transparent. Rehefa sanatria fotsiny izy feny bulidaira dia afaka sorona aloha iny ambony iny dia manodina ihany raha vao tsy miala la bulidaira eo ambony dia lasa tsy hita la consistance an'le paty eo ambany. Maro no efa nahita sota amin'ity fampiofanana no entin'ny Anjomara Sirivibavao ity. Maro no efa mandrara manana ny orinasany manokana mampidi-bola an-tapitrisany. Tanora, raisy renim-pianakaviana ny ankamaroan'izy ireo fa noporofonin'ny bebe soko teto fa tsy mifidy taona ny fahombiazana amin'ireo sehatr'asa rehetra hitondrany ARB fanampiana sy fahaizana ho an'ny vahoaka malagasy ireo. Ny masoandro nody no nampalahelo teto tamin'ny dinika sy ny tafatafa ny fanankalozan'izy mianaka. Ho tohizantsika amin'n'ireto fanadidiana manaraka ireto avy hatrany ny fampalalam-baovao. Kokaina milanja 4.5 faingo 2.3 kilao notratehaky ny polisy tao Androranga Toamasina ny alatsinainy lasa teo tamina toeram-pametrahana entana ana orinasa lehibe iray any an-toerana. Araka ny fisavanana tao dia efa voatsinjaran'ireo olona nikasa anaparitaka izany anaty harona plastika miisa 7.5 ireo kokaina ireo. Efa natao ihany koa ny test ary voamarina fa kokaina avokoa ireo. Araka ny angom-baovao voarain'ny mpitandro filaminana dia kasaina ho aparitaka eto andrenivohitra sy manerana ny nosy io zava-mahadomelina mahery vaika io. Nosamborina avy hatrany moa ireo telona tompon'ilay toerana fitehirizana entana ary nentina ny azo Antananarivo atao famotorana taorian'izay.
nu ghiazana avea cea neanciu iro cocain nai reu, ar nu dura na racani fazundalana, aftam ni afampanoavan, tumbara na usivem min fulu miliar, si asivem si fulsronza taptisa ariaj, ani fi tambara ni tet pid ni ret cocain na iretu, na tulce ni fampanoavan ani ala camisru amropul februar ni rara, ca naid cea ampunza enciafa, este la iretu. Bună niște zile, chiar nu așa, nu am nici oftona, izau tu izate că am niti vovau, arat socialiti injai, ni afam parlam vovau, ni se aici ni fizanta, nu isa ni jo, se aici a tervoluan, m-am pitcă vula vaiini, au anat că tapum bula panzacan, psadan mi isa e facarna, anu tunga te tu ma da gascara, ni tau na siven bin ful siru ariv, ni tau na telombro pul siru ariv injai, vocea cea iu antuta nisiu, nu nifsi ni crizi arapasalaman. Anao ezaka goavana ny ministera pia araka ny nambara ny ministra Joel Randriamanjato mba anenjika ho mihoatra ny efatra alina ireo mpizahatany ho avy eto Madagasikara amin'ity taona ity dingana anatratrarana izany ny hetsika ITM International Tourism Fair Madagascar izay iara-dalana amin'ny IHM International Handicraft Fair Madagascar ny roapolo ka hatramin'ny telo amby roapolo jona izao eny amin'ny CCI Ivato hatrany hoe efa misa efajato no hita eny ka sivifolo sy roanjato ho an'ny fizahantany ary ny folo amin'nyzato ho an'ny asa tanana araka ity fanampanazavana entin'ny ministra amintsika ity. Io araka ny entreko ireo entsika ireo zany tsy vitany hoe entsika ho an'ny grand publika fotsiny fa ho entsika koa hoan'ny professionnel zany hoe ao anatin'ny entsika io zany a ny grand publika aloha de mazava loatra tonga ao izy a raha resaka fizahantany no resana de ao izy nomanomana ny vakansiny mijery hoe aiza aby no azale ina ny tsara ary ny resaka asa tanana indray a de eo ny olona afaka mijery hoe inona daholo moa zany produit artisanaux eto Madagasikara izany a ary afaka amin'ny video ihany koa zany izy a satria misy artisan zany hivarotra ny asa vitany fa zay ny amin'le côté grand public fa le côté professionnel ny tena anisan'ny laka misy joma ao zany tena hoe professionnel de ny sabotsy lady ny plus ou moins le hoe grand public le côté professionnel de araka ny tenentsika teo voalohany aloha zareo samyny exposant ao de efa afaka ny mifanakalo hevitra sy ny dinandrindra ohatra hoe raha miresaka tsika zao hoe tour opérateur de ny tour opérateur zany de ao de afaka ijery hoe aiza daholo ny hôtely vaovao ahoana no azoko miara-miasa amin'ireo hôtely any amin'ny faritra ireo satria ny exposant tsy hoe olona avy eto Analamanga ihany a fa ny faritra rehetrarehetra de ho hitantsika eo zany hoe misy zany a contrat mihitsy entre ny professionnel eto an-tenana mandritry ny io a salon a ITM io ny eo amin'ny HM ihany koa de mitovy tsisy hafa satria araka ny teneniko teo ny artisan tena hitantsika eo fa tsy le distributeur tsy le olona maka entana fotsiny de manana magasin de mivarotra au contraire reny ho tonga ao a ijery hoe inona daholo ny nouveauté ataon'ny artisan de ao izy mety hietsena indray amenono ny magasinany zay zany le côté professionnel entre samyny malagasy fa araka ny tenenina teo ihany koa de hoe izy tour opérateur avy any ivelany ho avy eto ihany koa de misy ihany koa reo acheteur na produit artisanaux avy any ivelany a ho avy eto koa. Vaovao mifandraika amin'ny fampandrosoana kosa indray goavana ny fanamby miandry ny manam-pahaizana malagasy amin'ny fanarenana ny firenena matsapa izany ireo mpiasam-panjakana ambony efa nivoaka tao amin'ny enam manamafy ny firaisan-kina izy ireo ka mivondrona anaty fikambanana ankehitriny androany moa no nampahafantarina ny fijoroana izany ary namelabelarana ihany koa ny mahazava-dehibe ny tanjona ankapobenyireo manam-pahaizana mivondrona ireo ary ny anjanyretso sy dalo firakampiniana. Efa manodidina ny valonjato eo ankehitriny ireo manam-pahaizana ambony nivoaka teny amin'ny sekoly ambony enam andihany enina izay no efa nahavita fiofanana teny hatramin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo manana ny maizy azy ny fiofanana noratovina teny amin'ny enam raha ny fanazavana fa mbola fanambigoavana atrehana kosa amin'izao fotoana izao ny ametrahana ireo teknisianina amin'ny andraikitra tokony hosahanny tsirairay avy amin'izy ireo manamafy ny firaisan-kina kehitriny ireo manam-pahaizana nivoaka teny amin'ny anam ireo anavotana ny firenena izao zany a nanapa-kevitra fa hoe ampivondrona an'ireo
ataontsika hoe diplôme anao tsy études en administration ireo. Ny antony dia satria ataontsika hoe pépinière zany ao amin'ny administration ireo mahatonga azy hoe ENAM, École nationale d'administration, c'est formation continue, cycle expertise. De rehefa manana an'izay trikevitra izay zany dia tokony zany a sitominay zany ny sain'ny tompona andraikitra mba hametraka an'ireny olona amin'ny toerana izay tokony sahaza azy araka ny teny izay hoe mba hampandrosoana ny firenena andraisana anjara zany fampandrosoana ny firenena satria zany a ilaina teknisianina mihitsy zany ny fampandrosoana firenena fa tsy politika fotsiny dia izay zany ny tena hoe andao a avondrona zany ny heriny tsika mba hahafahana mame sosikevitra mame vahaolana na ahafahana mandray anjara mihitsy amin'ny fitantanana tena vonona mihitsy aka zay ny vorena eto efa vony zay a ary efa anisany nataontsika hoe enfanjakana raha resy lahatra ihany e ny amin'ny hoe tokony mba tena hojerena zany le reto le atao amin'ny anamy reto satria manjary lasa hoe mivoaka fotsiny le mpianatra nefa tsy any amin'ny toerana zay tokony ametrahana azy fa justement lasa hoe posta politika ny tokony ho tazomin' le olona zay manana an'le traikefa dia lasa le politisianna ny lasanao mitana azy dia zay zany mba tokony haravina oa misy doktera ao a misy directeur général ao a misy directeur directeur ao a misy ny sisa sy ny sisa manapaizana misy général ny sinsi sy ny sisa dia dikan'izay zany a mbola ny ofana nefany mbola ny anatra nefany nanao naka traikefa dikan'izany zany efa feno de feno le traikefa ny atao amin'ny anamma zany e dia eo zany nanaovana antso hoe mba tokony amin'izay fotoana mba hoe akanan'le tena hoe manana an'le traikefa amin'le toerana zay tena fahana mandray andraikitra vonina ny andray andraikitra rehetra mpandrosoana ny fireneny ireto tanora teknisianina manam-pahaizana ambony ireto androany no nampafantarina ny fikambanana DHE na diplôme en hautes études en administration mivondrina ao avokoa ireo manam-pahaizana momba ny administration publique, administration financière, ireo mahafeny fifandraisana iraisam-pirenena ary ireo mahafeny itika. Androany ihany koa no nitanterahana ny fifidianana ny birao vaovao hitantana ity fikambanana ity. Lano filohan'ny fikambanana androany, i Ramanantsoa Andriamahafaly Rado avy amin'ny andian-tsinjo mpiofana tao amin'ny andiany indray mihira fahatelo teo anivon'ny ENAM andrasana araka izany ny asa ho ataony ity fikambanana ity eto amin'ny firenena anaraka fanadidiana dokavaritra indray isika amin'n'ity vaovao manaraka ity namoaka ireo andian-droa anavita fiofanana mahakasika ny fandokoana volo ny Gladys Academy Expertise eny Ankady Vatoa eny Matianina amin'izany sehatry ny fandokoana volo izany io ifitoerana io anisokatra ho amin'ny fampiantiana izy ireo tamin'n'ity andiany ity mpianatra iray manana fahasembanana no nivoaka tamin'izyreo andiany nahavita fianarana ireo no nanamafitra akefa amin'ny fandokoana volo ho fanatsarana ny tolotra efa misy eo amin'ny salon de coiffure ny manokana izany fanampanazavana makasika izay Matianina amin'ny fandokoana volo manomboka izao ireto mpikirakira tao volo nahavita fiofanana tato amin'ny Gladys Academy Expertise ireto andian'ny roa no nahavita fianarana ka notolorana ny sertifikat manamarika izany anony ny asa mandrara izy ireo ampiatra avy hatrany izay nianarana iray amin'ireo izy manana fahasembanana kanefa dia nanana fikirizana anambotra kefa nanokatra varavarana ho azy ny Gladys Academy Expertise efa coiffeuse izy manana ny salon izy a eo 67 ny haingo beauty ny anarany a dia fa tia ampitombo ny chiffre d'affaires izy te anana traikefa mihoatra nefa nananana izy a dia nandrato ny fahalalana taty amin'ny Gladys Academy Expertise zany hoe misy sokatra ho andretrarehetra izahay a atao amin'ny Gladys Academy Expertise tsy nisy blocage tsy nisy hoe fahatarana na dia nisy fa na misy olona manana fahasembanana ary a te niara-nianatra teto aminay satria manana mpandikateny izy dia ilay mpandikateny no mandika ny teniny a tena tsy nisy blocage tsy nisy fahatarana ny mpiara-mianatra koa moa niara-ny salah taminy daholy Manao fampiarana avy hatrany ny mpianatra miofana amin'ny fandokoana volo. Mibahan'ny toerana ny fampiarana amin'ny fiofanana fandokoana volo ato amin'ny Gladys Academy Expertise.
Ni fatu kisa na ni pampiana cha amni faiza ni mampita cha kef, nuna nusikia anitia na ni safid ni Gladys Academy Expertise, anja tu na faalalan, ra ni fanazavani. Na naita nazan lizwe izi, papiana cha yifa, yifa tena we manara kandrele norme terno sana la perenza vata ton, tenifa ni steam sar, de sentena na nituna nawe matuza nyula tungo am salon ya, manana confianța în nazi, te izcu ma pitan le izeti am naia, te sentena na nita nae ula mai am sara, te afaka am sara, sara yanku wani pianat. E fa coafeuse, e fa manana salon si, manu a domicila yanku fa, we, anapcha kefa lua, de savatra voalohany hitako hoe miroborobo be ny coiffure sy ny momba ny coiffure eto Madagasikara dia mila izany hoe matoa ianao anana ny olona confiance dia mila manana zavatra tsara ho atolotra ho an'ny client. Fiofanana aritra enim-bolana mitarika ny mpiofana ho lasa coiffeur coloriste isan'ny ho ampianarana mandritra izany ihany koa ny fitantanana ny orinasa indrindra ny fitantanana ny ara-bola. Ani velani atrany no verina indray ny daroka bomba ny tafika israeliana ny Rafah ao amin'ny faritry Gaza izay toerana isandro beponina indrindra farafahakeliny 7/40 jonamonient ao anatin'ny 7/40 ora araka ny ministeran'ny fahasalamany Hamas mitoetrany koa nefa ankila ny fampiresahana ametrahana filaminana ao amin'ny tany palestiniana araka ity tadipavao entina amintsika ity. Rassemblés autour d'une mosquée détruite. Tout Al-Shabour, Tananirai, Orafa, nous darko bomantaf kisraïlian nanjouan. Naita pasimbana chamrochan nan didnaz. Tmisavati mandinkia favoisan, smeza kamakiru entana sisat simba nuaton repun. La mosquée a été touchée par deux roquettes. Vous voyez toutes ces maisons qui ont été détruites ici, elles abritaient des personnes déplacées. À 20 km de là. Roupul kilometra tramé aleto, au fotana nan Gaza, de tsimtsam tum kuro maratra manat no hôpital. Farafakely nulla dim roupul na mouniaini, arkampano gazeta nan tuiran. Turak zankuni an ran yunes, tchatran darka boman taf kisera liana ni hôpital al Nasser. Ni ruta kantietra mitz ni OMS sa mamindiro marar. Il reste encore environ 140 patients à l'hôpital. Ces chiffres évoluent malheureusement d'heure en heure. En raison des hostilités, certains patients s'en vont d'eux-mêmes. D'autres restent à l'hôpital et certains succombent malheureusement à leurs blessures parce qu'ils restent dans l'hôpital. Alors que les appels aussi... Nanetan-zo tulzo ni OMS androany, am fisi ni akon tena ratzi aratsain, aterak an fanafian Israel, indi na wanyan kiz. Ntan sain uatra ni fisi zazi rai latzakan dimton, ni lazan tte yanintzun. Perdu l'envie de vivre. Ny maresaka tany ivelany no netsika namarana ny fampalambavao tamin'ny tsabotsy ariva ity mialohan'ny isarahana tahaka ny mazatra dia andeha ho ampahafantarinantsika sahady ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitso alahady. Donc tsika ny amin'ny faritry Diana sy Savaha tahaka ny mazatra ihany koa efa dimy ny rahona sy ny masoandro any amin'ireo faritra ireo ho an'ny rampitso manodidina ny 7/40 hatramin'ny 7/30 degré Celsius ny maripana isorana tandrifin-drahona kely ihany koa. Any amin'ny faritra Boendy, Melaky, Sofia, Ribetsipoka efa dimy ny rahona sy ny masoandro ary isorana tandrifin-drahona ho amin'ny rampitso manodidina ny 7/40 hatramin'ny 8/30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra Analanjoro sy Atsinanana torak'izay ihany koa efa dimy ny rahona sy ny masoandro raha toa ka anjomona tanteraka kosa ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro Andy manodidina ny 7/40 hatramin'ny 8/30 degré Celsius ny maripana. Ho an'ny faritra Bongolava, Itasy, Analamanga sy Vakinakaratra efa dimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny rampitso manodidina ny 8/30 hatramin'ny 2/30 degré Celsius ny maripana. Any amin'ny faritra Amoronomany, Matsiatrambony, Orombe, Vatovafitovinany ary Atsimo Atsinanana efa dimy ny rahona sy ny masoandro ary isorana tandrifin-drahona ho an'ny rampitso alahady manodidina ny 7/40 hatramin'ny 2/30 degré Celsius ny maripana.
Anem ni faci ce be, ați mânjefan, anjui, ari, anos, ifandim ni rauna si ni masuanju, an ni rampitsu, mandina ni, dimem rupul, aceam ni, fitom telpul de cresel sus ni, mașpan. Izay no namarana tanteraka ny fiarahako taminao tato anatin'ny fampalambovaon'ny logité tamin'ity sabotsary ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mitohy ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra droimina fa ny tena kosa no mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray telo matetika. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Longez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. BV Mix. Nila tuske kilve yanao an tutulu and now baby mix and safety ramtad sab absut mat sif smat bel bel nine now and am den sao tautamani now faire 5 calcium et vitamine A avec une bonne dose de rire vache qui rit parce que c'est bon de rire. Monto Plus, misem tirun maro azu saftianan. Eh, tunga nita na vovo ta matiza tola. Stava na fa piasa mumba nchano tunga awa. Toini rideau métallique sur mesure. Ari, akuno itano ni groupe électrogène, mana tanza katsara, 650 watts kachamni dis. Kwa mana sano izai, itikani, pwande ani, matiza tola. Professionnels ou particuliers, découvrez la colle Fédicol SH. Avec la colle Fédicol SH, donnez la solution idéale pour la menuiserie ou collage artisanal. Il vous suffit d'appliquer une petite quantité de colle Fédicol SH ou colle Fédicol SH pour un bois plus solide et plus fiable. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malgache compte. Cinq filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. UPRIM, Université privée de Madagascar, vous a présenté le JT.